Faly miarahaba antsika rehetra mpianakavin'ny finoana maneran'izao tontolo izao. Ampitomboina ao aminareo mandrakarivany ny fahasoavana mampiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesosy Kristy tompontsika. Dia miarahaba anareo tsy maty foamanaina narovan'ny tompo tao anatrehan'ny valana retina samihafa fa ny famondrampon'i Jehova no tsy nahalany ritra antsika fa Jehova no anjarako hoy ny fanahiko ka dia hanantena azy aho, manantena an'Andriamanitra foana fa izy no tompon'ny fiainantsika, Jesosy Kristy tompo finoantsika sy mpanefa azy. Dia ararotina amin'izao asaramanitra izao ny fiarabana anao tratry ny krismasy, engane ho fahaterahanam-baovao ao am-po ny fahaterahan'ny mpamonjy hitondra fiavaozana sy fanoloran-tena ho an'ny tsirairay. Dia mirary soa ho an'ny taona vaovao ihany koa ho tao pahasambarana, ho tao mpiadanana fa marina ny ten'Andriamanitra hoe ny zanako sy ny asan'ny tanako dia aoka ho adidiko ihany ary asehoko anareo ny tsy fitoviany manompo ahy sy ny tsy manompo ahy. Ny mpitory ary zao no manolotra izao fanomezana krismasy taom-baovao zao, hira vitsivitsy no atolotra anareo koa dia mifalia no ny fahasoavana asan'ny fanahy masina izany. N'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Hira fanekena. Jehova nanao fanekena samy rery tamin'ny tenany. Hoy izy hoe fitiavana mandrakizay no nitiavako anao, koa izany nampaharetako famondram-po ho anao. Ny fanekeko tamino Jehova dia fiainana sy fiadanana ary nomeko azy ho fatahorana izany ka dia natahotra sy nangovotra teo anatrehan'ny anarako izy. Zay nekeko de tsy haiko fa nekeko tamizao satria zao mino anao. Zay setraiko de tsy haiko fa zakaiko tsotry zao satria zao matoky anao. Teninao anatrao mandresy lahatra, tavanao falahinao mandroka tahotra, antsonao baikonao ankato aviko, tananao erinao itokiko. Ny fandreseko de tsy hay fa zara lova taminao, ampanekeo aho fahay sy tompo mpiainako ianao. Zay kasaiko de tsy haiko fa nomenao tamizao satria tia ianao. Zay niriko de tsy haiko fa nekenao tsotry zao satria zao zanakao. Zaliko gezako borahinao, lainako tahotro levoninao, lalako safidiko arindranao, fiainako aviko iantoanao. Ny fandreseko tena hay satria amiko ianao, o mifaliry fanahy fa tonga olomba
satria amiko ianao omifaliry fanay fa tonga olombaova hira ny fahendrena. Ny fatahorana an' Jehova no fiandoham-pahendrena ary sitrak'Andriamanitra izany, araka ny teny hoe fahamarinana ao am-po no sitrakao ary fahendrena ao amin'ny miafina no ampahafantarinao ahy. Koa mangata fahendrena avy any ambony dia madio aloha, tia fihavanana, mora alahatra, mandevitra, be famondram-po, be vokatsoa, tsy mihanana ary tsy mihatsara velatsia. Ny fahendrena no tena rena, kolohiatrany ateza ao am-po, aza terena fa leo volena amakatsara amokatra soa, ny hisedra maharary ampiariary, ny fahendrena miafinao am-po, zay zary fiainana tsy mba fanary, fa toetra tsara ny mpino toko. Angatanio de azo hitobaka tsy ho voafetra, tsy ho finona miazoazo, ka ny akamona no ametra. zay te anampahendrena ankizy ahery angataka, fa omena maimaipona izay no varimbavaka. Fahendrena dia ekena, fa toetrandray omenanao, lovazaraina hiaro aina, amonjy anao atramin'izao, tsy hiendry mahaso saronakaso, fa toetranaty natao haharitra, tsy endry molotra hanasoaso, fa valipity ho fanatitra. Iendry ve moratoro sy mandray fananarana, tsy atahorana ikioro, fa mijoro ho fianarana. zay te anampahendrena ankizy ahery angataka, fa omena maimaipona izay no varimbavaka. Hira tanjona. Asio tanjona ny firosonao ampanahy, tsy hoe fahazon-javatra na mikendry tombontsoa nefa fa le toe-panahy
araka an'andriamanitra mihitsy no aoka hitoetra. Mitolona amin'andriamanitra dia mandresy azy. Zava-dehibe zay de mitenena tahaka ny Jakoba hoe tsy ahavelako andeha ianao raha tsy tahinao aho. De mankatoa ihany koa ny didin'i Jehova, tanjona lehibe zany fa efa naseho anao zay tsara sy zay ilain'i Jehova aminao de zao ihany ny hanao ny marina sy ny hoty famondram-po ary anaraka an'Andriamanitra amin'ny fanetretena. Mivavaha mandrakariva ka aza mitsahatra, mibeba ary miake heloka sady manolotra ny adinao mandrakariva amin'Andriamanitra. Adi tsy mifaranaka aza alaim-pana hitsahatra raha tsy reraka ianao handresy azy mora foana ny fity no fiadina handresena. Jehova baiko tsy mifarana mihitsika tanteraho lalandava raha mazoto ianao io ty vokatra tokoa tenini aina siery mahasoa Sahajani adi tanteraunao ni baikyu fanompona sesilany yautsuruanao hatreto hajao ni tumpunao uitanao tifarana irutsaka tiuritireu Tujanum pasambarana Mi vava Faze so mi ainwanau azamenatra ny mangataka falazao zay tianao zay mivavaka ampanay sy amipamarinana ka mitozo tokoa reo no ankasitrahana Uvinindrai hatumbuni firusuna Jeso nu feizuru azwantu kayurenana nipinuma hatu
hira ray malalo ny tompo no miteny anaka atolory ahy ny fonao izay rehetra omeniny raiko ahy ho Jesosy no manatona ahy ary zay manatona ahy de tsy mba ho laviko mihitsy fa tsy tonga anao ny sitrapoko aho fa ny sitrapony zay naniraka ary zao no sitrapony zay naniraka de ny tsy amelako izy ho very zay rehetra omeny ahy fa atsankako indray izy amin'ny andro farany malala miaino ianao fa miantso ny anarana ity zanakao mitalao famonjena avy aminao ifonako reo ratsy natao atrizay aho nandao anao nanalavitranao fa anio ny faniriko yaradalana minao tsary indrindra ny ao aminao akaikinao mandrakizay faniriku yaradalana minao tsary indrindra ny ao aminao akaikinao mandrakizay tsary indrindra ny ao aminao akaikinao mandrakizay hira azavarina ilay fahazara manompo hoe tandremiany hoy Jesosy hoe tsy zay rehetra manao amiko hoe tompoko tompoko no hiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra fa izay manao ny sitrapon'ny raiko zay any an-danitra de aza mierikerika foana hoy Jehova fa izaho no Andriamanitra ao ary tsy misy olona mitana angady tarina mierika de ho tafiditra any amin'ny fanjakan'Andriamanitra tsy misy izany koa dia mahereza eo amin'ny fanompona aza variana mangatakandro aza variana mampifilafila ota avokoa zay rehetra tsy atao amin'ny fomadio
manjery lanitra kavalimbavaka no kajina fanga izy ty rehefa mpianatra de ho azo fotsiny zahirina tsisanya tisanya ny tompoko manavanana tsy ampakatranao io fa ampikoro raha lanitra no tina honenana ny fosy fanahy apotorotoro revarimarina rehetra atovy ao an-tsaina evero amam-po tsy avahana ny olon-drehetra fa samy vao antsotsaraina avoko ny mpanompola mahaso ho falisirao anilan'iray ireo zay fikitoato andovany hely izy rahatry zay azavarina mierikeerika kama miniatsy sy finiaro tsy de olanao ny orendrika fa sitrany ahay misy tombonjo tsisanya tisanya fa hazo anjavatra anganino nano ianao ivokiny areny tany teny ainao mihitsy no atao osorona ho very tompony afarany zany revarimarina rehetra atovy ao an-tsaina evero amam-po tsy avahana ny olon-drehetra fa samy vao antsotsaraina avoko ny mpanompola mahaso ho falisirao anilan'iray ireo zay fikitoato andovany hely izy rahatry zay azavarina mirefarefa beatakandro amin'ny fanompona rehefa tsy anao mo de tsy hoefa reo asa lehibe manolona tsisanya tisanya izy hevitry anao raha filafila no tambin'izay famonjena ny lanitra no tsy mila fa ny selo no vono ny telina revarimarina rehetra atovy ao an-tsaina evero amam-po tsy avahana ny olon-drehetra fa samy vao antsotsaraina avoko ny mpanompola mahaso ho falisirao anilan'iray ireo zay fikitoato andovany hely izy rahatry zay revarimarina rehetra mbola zovana raha tositrakao na maro ny ota miampangany rany jeso anadioanao aminy fotompitsarana tsy azo ialana ivokany sasy jeso kosa iantso sy fo raha io izao no isoloazy hira tam'tano aho toetra takian'Andriamanitra amintsika pino ny hanana faharetana amin'ny fanompoana azy ary fantatsika fa ny zavatra rehetra miara-miasa ahasoa zay tian'Andriamanitra dia izay voantso raha teo araka ny fikasany koa ekeo ny ho tantanan'i Jehova mandrakariva aza matahotra ho Jehova fa mombanao aho ary aza mierikerika foana fa izaho no Andriamanitrao mampahiry anao aho sady mamonjy anao eny mitantana anao amin'ny tanana kavanany fahamarinako aho
ampianaroa hoe toetra tsy miova mba ho isany reo ekenao ho zanakam-pandova fa tiako hatraniny iain'ilay fiadanam-po nomenao ay hatraminy taloha de lay ny antsonao ay Jesosy fa sitrako raha miavao ampoko hatrany hatrany lay famindramponao ho toky ainako eto an-tany mba tsy hoentany mpahazaranao sanatry fa tsy ao ampoko akory ny oety manaiky anao Kristy fa maro ireo miazakazaka ho aminao kanefindry sy lasa nanandao do tsy nianina teo imasonao fangatsy antsonao no niantefatao ampony no ankehitriny tsy tsarony tsony ny fanekeny izay natao matahotra raha ty fiainana nomenao ay hoe sanatry afokio ka overiny fanahy izay Jesosy no italahoko aminao indray fa tena maresy lahatray tantano ao mandrakizay tadidiko rahalahy vo inovao nyrotsaka nientanentana no fo ninivosoko toy izany hoe azoto hatrany hatrany iohotra no ny teo aloha fa isika natahiry no indry izy tsy izy firy fa marobe reo nanadino anefa ngeny tena fiainana sy lalanentina isainana dia Jesosy ihany antsika pino fa maro ireo miazakazaka ho aminao kanefindry sy lasa nanandao do tsy nianina teo imasonao fangatsy antsonao no niantefatao ampony no ankehitriny tsy tsarony tsony ny fanekeny izay natao matahotra raha ty fiainana nomenao ay hoe sanatry afokio ka overiny fanahy izay Jesosy no italahoko aminao indray fa tena maresy lahatray tantano ao mandrakizay hira Jesosy no vahaolana matsiaro vesatra ianao tsy mahita lalakombany ianao inona anao atao aizanao ale tadio zao ten'Andriamanitra zao raha ny zanaka no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo Jesosy no lalana fahamarinana ary fiainana tsy misy makany amina ray afa-tsy amin'ny alalany koa dia aza merikerika foana fa mifantoha mijery an' Jesosy Kristy tompon'ny finoanao sy mpanefa azy
lalana izireliani no lalana zesoreliani no vaulana izireliani no lalana zesoreliani no vaulana izireliani no lalana Mazwangambireu savata nanzu naandendikana nila hapa muifu nitadiavanao tamini zao tuntulizao zesoireriani nuvaulanao atulurihu taantanani nifiyananao au kuraisini utunga bandesi itunda faneva zesoireriani nulalana zesoreliani no vaulana izireliani no lalana zesoreliani no vaulana izireliani no lalana maro angambireu zavatra manzo mandendrikanao milampamoifo nitadiavanao taminizao tontolo izao zesoireriani no vaolanao atolorivo tahantanani nifiainanao ao kuraisini utunga pandresi itundra faneva zesoireriani no lalana zesoreliani no vaulana izireliani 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 no lalana zesoreliani no vaulana izireliani
dia misaotra anareo naharitra ny ainy mino fa hitondra fifaliana zay firariantsoa rehetra nambarany tenanay sy noraketiny tononkira. Mirarosoa anareo rehetra hanana fahombiazana ary hotojo amin'ny fahatanterahana zay rehetra natomboka rehetra de tadidio fa tsy maintsy faranana. Raha manolo teny ianao de tazonina amin'ny finoana ahatanteraka fiazakazahana de hotafita amin'izay atao rehetra ary oka ho asam-pahamarinana zany. Andriamanitra de fanahy ary zay mivavaka amin'Andriamanitra dia mivavaka amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Hoy ny Isaia 3:7 ary isy andro tsy manam-piovana ho anao, eny areny ny famonjena sy ny fahendrena ary ny fahalalana. Ny fatahorana an Jehova no rakitrao, koa dia hitrotronao ambavaka aho ankehitriny. Jehova Tompo, ny zanakao sy ny asan'ny tananao dia adidinao tokoa. Tanterao ary zany ka aoka iorina le teny fiasana zay nataonao mba ho tanterahinao amin'ny fahamarinanao zay teny voakasa rehetra ho anjara ny olona tsirairay avy, fa ny fiainanay tsy hoe vaokarohina fa miaina zava-boatendry izahay. Avereno amin'ny fahamasinanao sy arovy ary zahay mba hifaly ao aminao ray ary atao tsarony mandrakarifa fa zanakao zahay. Noho ny amin'ny Jesosy Kristy tomponay matoky izahay fa le famonjena teo amin'ny hazo fijaliana dia hitahiry anay ho amin'ny fahasoavam-panahy rehetra. Ary dia omaminay ny dodody mipoditry ny hazo fijaliana ka tsy hiady rery fa anolotra ny adinay ho amin'ny tomponay. Matoky izahay fa ho arovany fanahy masina, fa ny fanahy no herinay, handresenay, hanantenanay, hitozonay aharitra amin'ny zavatra rehetra, dia aoka ho arovanao ny tontolo manodidina anay mba ho tontolo feno fahamasinanao. Tanterao aminay ny fitahina, tahio ny ankohonana, tahio ny isam-batan'olona, tahio ny firenena rehetra manerana izao tontolo izao. Ampanalavironay ny asan'ny aizina tsy mahavoka tsoa, de ho tanteraka ny tsodrano zay tononina amin'ny anaranao. Hitahy anareo ane Jehova ka hiaro anareo, ampamirapiratra ny tavany aminareo Jehova ka amindra fo aminareo, anandratra ny tavany aminareo Jehova ka anome anareo ny fiadanany. Ho voninahitra Andriamanitra irery ihany amin'ny anarana ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Dia ho sambatra amin'izao fankalazana Krismasy zao hiova daholo ny fomba, ny toetra, ny fahazarana, fa tena hoe ovan'ny fahatongavan'Andriamanitra ao anaty Jehova ny toetra ao am-ponao. Ade mirary soa fahombiazana amin'izay rehetra atao, ireo zay tsy manana asa mba ahita asa ho amin'ny famelomana ny tenany. Tadio zao tenin'Andriamanitra zao hoe katsao ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany hanampy ho anareo ny zavatra rehetra. Dia mirary soa indrindra, samotahiny Jehova isika.